Ny vaovao ara-pinoana no amarana antsika izao fampalalam-baovao izao sy ny tontolo ny faminaniana ihany koa moa. Vao 13 taona monja I Mickael ary izy no mpitory zandriny indrindra raha eto Madagasikara. Hitondra ny hafatr'Andriamanitra amin'ireo mponin'ny tany moa no isan'ny iraka nampanaovina azy. Rotsy rakotiny irainy sy mamy rasoanay fo. I Mickael rabe manantsoa no isan'ireo mpitory teny mifandray mivantana amin'Andriamanitra zandriny indrindra raha ny eto Madagasikara. Vao teraka izy dia efa voahositra ho isan'ireo irak'Andriamanitra hitory sy ampiely ny filazantsara. Nandalo olana maro ary sedra isan-karazany I Mickael nandritry ny taom-piainany. Nandalo teo aminy ny fikasan-dratsy ny satana ary teo ihany koa nefa ny fahagagana maro samihafa izay nataon'Andriamanitra taminy. Herin'ny maizina sy ny herin'ny mazava no indray nitoetra tao aminy nandritry ny fotoana maro ary ireo hery ireo dia saika mifanandrina matetika. Tamin'ny mbola tamboaka izany dia efa nieritreretan'Andriamanitra amita amin'izay efatra faran'izay ary hitory ny filazantsara. Ary efa nanana eritreritra an'izay Andriamanitra dia mbola tamboaka nefa nanana eritreritra an'izay izy. Ary nefa fantatry satana izany ary efa fantatry satana izany dia nataon'izy ho afatesako, nataon'izy tsy hivelomako. Ka noho izany inona ny zavatra hoe nitranga tamin'ny fiainako loza maro izay efa antony hoe tokony tsy havelomako intsony. Rehefa lavo ny herin'ny satana dia nanomboka teo no nanaiky ny iraka izay nampanaovina azy I Mickael. Nampianarin'ireo anjely hitory teny izy ary na dia niala ny fianarany fony kely aza I Mickael dia nahay namaky ny baiboly sy ny teny amin'ny teny tsy fantatra indrindra fa ny teny hebreo. Manam-pikasana ny ampahafantatra ny hafatr'Andriamanitra amin'ireo mponin'ny tany I Mickael ary io indrindra no isan'ny fototry ny iraka natao taminy. Tory teny mahery vaika arak'izany no isan'ny tanjony, nambarany fa tsy manao fahagagana ary tsy manala ny fanahy ratsy izy fa mitondra ny hafatr'Andriamanitra. Dia tao anatin'izay tokoa ara no amarana antsika ny fampalalam-baovao tompokilasy tompoko vavy ankasitrana tanteraka ianao. Nanaraka izany vaovao izany hatramin'ny farany nisan'ny nisongadina ramoa ny fanehokevitry ny filohan'ny fafisainky izay tsy mankasitraka ny firiankevitra nininy amin'ny tsy firatsahan'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana sy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina fa miantso amin'ny irotsahan'ny filohan'ny tetezamita kosa moa ity antoko ity. Ankoatrany izay ihany koa dia teo ihany koa ny fisosokevitra amin'ny tokony hivondronana ao anatin'ny federasiona iray an'ireo mpandraharaha-madinika sy salatsalany amin'ny sehatriny asa vaventika ny 15 ny volana janoary ho avy izao moa ny farafandraisana ireo atota taratasy ho an'ireo izay mazoto hiditra ao anatin'izany federasiona izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tapitra hatreo ara ny vaovaontsika. Mbola mamefitoananao rahampitso amin'ny valoratra ny tenako. Veloma tompoko.